Mbola ravo magnano mbola tsara korialy antsika avagnaby izay mitandregny magnaraka ty video fampizarantsika ny kely mba fantatra ty. Antsika moa zegny ato mivoy hatrany hatrany ny atao hoe culture d'excellence. Ke raha ohatra zegny misy raha mandalo zay afahantsika mitondra fagnazavagna mba hialantsika amle tsy mety, agnanaovantsika ny tsaratsara kokoa, dia magnararaotra ny tegnako zegny mitondra zegny hevitry ifampizarantsika eto. Hitanareo fa matetiky za mivolagna hoe ity président-ntsika ty zany, ity olo ity dia mbola tsary mipetraka izy amin'ny hoe maha filoham-pirenena izy, satria j'ai jamais vu un président aussi, tsy ataoko hoe le adjectif zegny tsy ananako intsony e. Ino raha tiako volagnina agnatin'izegny? Amin'ny firenena raiky dia mipetraka raha roe. Raha roe mipetraka. Ino le raha roe tiako volagnina zegny amin'ny côté exécutif? Satria ny ce moment za efa navolagna anareo ino ma rôle-n'ny législatif na le parlementaire. Ke amin'ny exécutif zegny tokony misy raha roe mipetraka mazava. Vonalohany io natao hoe PGE, politique générale du gouvernement. Zany hoe agnatin'ny politique générale du gouvernement io zegny dia hoentigny midéfinir hoe inona zay raha priorité-tsika. Un bon père de famille, izy koa fa avy amin'ny tokantragnonany ny karamanany par mois, raha voalohany mipetraka zegny, ino zegny raha tokony miala amin'ny priorité atao amin'io fanjava io. Apetraka. Tsy haiko l'école zao atsika ohatra. Dikan'izegny magnefa ny fourniture de scolaire, resaka frais d'inscription sy ny namany regny, agnafahagna azy. Donc zegny efa misy zegny priorité kely amin'ity fanjava ty. Dikan'izay raha ohatra tagnatin'le programme-le famille andivanga télé, andivanga frigidaire, andivanga sy ny namany dia tsy maintsy akisaka amin'ny fanjava magnaraka sy namany, satria zao keny io zegny le hoe PGE io ka io zegny mahatonga le ino izy ty, le gouvernement mametraka hoe amin'ny politique de santé, satria ny gouvernement zany dia na exécutif misy ny atao hoe fonction régalienne. Fonction régalienne zay zegny le fonction ny antony ny fidianana vahoaka reo, fa tsy hoe vitany hoe ny fidianana vahoaka reo fo agnifany vahoaka ny impôt, ny hetra. Zany hoe arovanao ny vahoaka amin'ny sécurité nany, arovanao ny vahoaka amin'ny resaka santé nany, santé publique, arovanao ny vahoaka amin'ny resaka ataontsika hoe ny éducation, ary indrindrandrindra arovanao ny vahoaka amin'ny ataontsika hoe raha stratégie. Ka agnatin'iziny zegny dia misy amindray ny atao hoe ino le moyen idoteny, satria anao koa fa zegny magnano le liste ny raha priorité, de mizaha amizay zegny anao amle karamana miditra agnatin'ny tokantragnonao iny, le loi de finance magnano iny. Zany hoe raha ohatra za zao io zegny un bon père de famille comme je suis, fa tsy le zala raiky mitondra antsika io, satria tsy azony mihitsy le raha, fa ho azaveko aminareo ny antony, dia hoe bon, am'ty raha ty zala i ny karama zao, pourcent ny karama mandeha mampitriky tsika l'école zao, pourcent ny karama mandeha mi-s'inscrire tsaiky am'regny activité ino izy ty, périscolaire regny, extra ny raha ataony sy ny namany sy ny karazany sy ny namany io zegny. La loi de finance magnano anazy io. Donc za efa mipiry mikoragna aminareo eto fa hoe ny volam-panjakana dia tsy volanao am-paosy, ke hoe zegny raha tianao atao aminany. Misy raha mandalo agnatin'ny lohanao ao eo, anao mitsangatsangana eo, mandeha manjary magnano raha ty mahamegnatra ny mahamegnatra le qualité, le niveau ataon'ny président-tsika e. Qu'il soit très fouteux, qu'il soit très supporter ny Barea sy ny namany, qu'il soit très heureux qui reo navy tamin'ny finale, en tant que président de la République, le gardien de l'institution, igny agnisany agnambaragna mibaribary fa ingaty tsy ao hoe mivolagna fa. Ah, tsy magnino fa ny supporter angalatsika avion amboarin'ny ministère-ny sport, jeunesse et sport, hitondra supporter mandeha amin'ny rugby agny. Ny vérifieko tagnatin'ny loi de finance ka tamin'ny taogno lelany, tamin'ny taogno lasa zay mi-appliqué eo, tsary misy ligne budgétaire ao, fa tokony préciser tamin'izy mivolagna zegny hoe volanakay fa tsy hoe ianton'ny fanjakana io. Le atsika volako amity olo ty dia agnatin'ny culture de la médiocrité, médiocre raha ataony, ampianariny raha médiocre atsika, de io lasa référence tsika hoe io zany référence. Ary ho sahiragna, ampodiko eto, ho sahiragna olo andimby ty, ho sahiragna mihitsy le olo andimby ty, satria nagnino? Zatra raha médiocre loatra atsika, zatra raha kitoatoa, raha mandeha fa hoagny hoe fa hoe ah tetry lohanany, ah misy avion milalegna, misy raha be se ô zalahy. Mazava fagnazavako izy ny vola zegny mahatonga hoe zo io a tokony misy akendriky le déclaration ny premier ministre amin'ny assemblée, ny programme général, ny politique générale ny gouvernement, de igny mifandray tsara am'le loi de finance, satria io loi de finance initiale io no atao ifinancer le raha nivolainao priorité sy ny namany a. De ny assemblée amizay zegny misy olo tegna mbahoaka zay no mamaly hoe mety amitsika zegny, mety raha zay. Zegny ny démocratie mandeha, zegny ny institution mandeha, fa atsika tsary tsy karaha zegny. Tetetry lohanany magnano téléphérique, tetetry lohanany magnano io zay raha agnatin'ny lohany ngiaty. Tsisy olo afaka mivolagna aminany hoe: "Président, mais qu'est-ce que tu es en train de faire?" Punaise, firenetsika io, atsika tsy tokony zarigny raha tsy manjary karaha io, azafady. Zegny tsy za tsy idirako amin'ny hoe Barea trany nino. Mo franchement za koa agnontany anareo zo, c'est vraiment, voilà, fôtony za tsy olo de magnano foot loatra à la base, de vo trano io aminaka hoe sitrany kana angambany. Bon, bref, fa ty olo ty zegny mizadratra atsika amy raha za amizay raha misy a Diego ia tamin'ny dimanche maregny atsika jiaby zao, fa misy tatrany olo nandeha nihina tamin'ny restaurant, tatrany ataontsika hoe intoxication tagnatiny tao. Comment voulez-vous que tsy ho hisy raha zegny 48 heures, quelques semaines alohan'io, voire même tsy ampy une semaine izy zay Diego, 48 heures tsisy jiro, maty jiro, maty rano, jiro magnano karaha stroboscopie, stroboscope. Olo magnano physique mahay dikany stroboscope zay, c'est une lumière qui fait mandeha mirehitra, mandeha mirehitra. Donc chaîne du froid, chaîne du chaud, l'hygiène efa tsy volainy, que ce soit personnel amle sinama sina, de vo le organisme ny ataontsika hoe service de l'État mandeha micontrôle izy iny, toujours docteur après la mort. Fomba karakory ataontsika tsy ho matimaty ho azy hoe rango aomby bonegna amin'ny abattoir ary zavanareo condition amonegna izy boka eo andesigna miposiposy, babigna amy tahaizagna feno ino izy ty, heboko sy ny namany. Il suffit nga igny maratra, mety voana sida izy, misy VIH mipetaka amin'ny nofotry aomby igny, aomby igny migarde eo mitapitany andro toute la journée izy, baka eo amin'ndray kofa hariva ampidirina agnatin'ny congèle, amare maraindraigny mipody décongelena, ampody ary indray mandeha, etc., etc. Kanefa ny fanjakana dia manana vola agnanaovagna zao rehetrarehetra zao, redareda sy ny namany io. Naviny volagna za hoe tamin'ny fin du mois, le 30 volaniko au premier, misy ino izy ty, rentrée mifampitsinjo. Franchement, président andeha agnamia 30%, 50% ny olo baka volany le rany. Magnino mahatonga olo amizay tsy volagna hoe atsika ty sitrany? Donc zalahy isaka olo migery tanànanany satria volam-panjakana zay agnisan'ny faritry jiaby magnefa izy, andesin'ny olo ambaratongan'olo amin'ny ambiansindreo azao volagneky zegny hoe zanako zao, taranako zao io magnefa io vola io, fa igny ndraiky zegny quelque tête amity faritry ty, amity toeragna ty no manana privilège mandeha miprofite izy agny. Aza misagnagna atsika zalahy io. Tamin'ny andrany empire romain tany isy zegny hainareo antony nagnanaovan'le romain io Coliseum io, Colisée sy ny namany io, c'était ça. Parce que tamin'ny andran'ny Romain zany a, ny empereur de nisy reo sénateur aby reo regny, zegny ataontsika hoe privilégié tagnatin'le fiarahamonigny, dia reo migalabagna be agnatin'ny raha. Hitanareo koa fa nareo mizaha film romain iny, lerandreo misy le banquet igny, mandrimandry, magnangy, feno mitsinjatsinjaka iry divin sy ny namany, kolaflôny ihany, fa le sarambabem-bahoaka zegny tsy indraindray alefa agnatin'ny Coliseum mizaha gladiator sy ny namany sy ny karaha. C'est exactement raha mahazo antsika zao, fa amin'ny endriny ataontsika hoe moderne. Ombiagna antsika agneky zegny? Ombiagna nareo agny agneky raha karaha zegny? Zegny ataoko aminareo izy zay aty a, azafady, za ty volagna raha ty fôtony za miasa Monaco baka zay aty. Ny gouvernement ny Principauté ny Monaco na magnano karaha zegny koa la France, alohany tsy haiky rentrée zao, efa presque quelques mois avant fa mahalefandreo prime. Niny Monaco aza tsy zahavandreo hoe ka salaire anao arakaraka ny tranche d'âge ny, tsy haiko, fa tontogno vola andeha i-préparer la rentrée sy nama, satria io zegny le ristourne tellement le fitondragna le pays bien organisé, bien gouverné, andefasandreo fo ny sarambabem-bahoaka, ny vahoaka madiniky tsy haiko midriky l'école, magnano activité sy ny nama, milamina. A Monaco le prince mitondra ry e, c'est un prince io, tsisy hoe kataontsika entre guillemets démocratie zegny. Prince zany hoe zegny izy io maty, zanany mitondra sy fa nagnino olo tsy mikorontagna? Olo tsy mikorontagna satria le vahoaka or vahoaka zay manadriky eto azondreo daholo zegny tokony ho azondreo, ary tragno any Monégasque petrapotsiny reo, managna rente reo sy ny karazany sy ny namany. Fa ito soi-disant démocratie zay sadasada, ny vahoaka koa zegny mbola hoe merci président, jusqu'à amy gouverneur zalahy mivolagna, tsy haiko zalahy, olombelogno koa zegny fa dignité tsisy aminany. Voilà quoi, je suis désolé hein. Misy olo mety hajaigna amy fiainana, fa misy olo bonjour fo ataonao aminany, fa ndre haja tsy mety ataonao izy, parce que le dignité nany tsy aminany. Zao raha mahazo Diego agny amin'ny resaka rapine alimentaire io, ny agnisan'ny fototry lehibe agnatin'ny problème io ty Jiramatsika ty e. De vô ty service de l'État mandeha amy contrôle io tsy nagnano asandrô rô, satria aminay aty maro anareo mandeha magnano vacances aty zao tamin'ny été igny, fa ambarako anareo tsara fa ireo restaurant jiaby ihinananareo io, presque isan'andro areo misy contrôle mandeha mizaha la cuisine reo: est-ce que c'est propre, est-ce que karakory ny respect na chaîne du froid, du chaud, ny validité na produit sy ny karazany sy ny namany, first in first out, FIFO agnaran'zegny ho anao tsy mahay izy. Ino izy ty ragova sarotry baka agnazavagna raha aminareo io zany hoe le produit voavy mila atao, le produit manta sy masaka tsy mifangaro toerana, est-ce que propre maro fodindreo eto, satria nagnino réputation tanànandreo zegny important. Tanareo zegny le niveau n'olo mitondra, tsy le anao restaurant fôtony. Antsika koa ndraikindraiky karaha tia raha sadasadaka be sy nama izy, fanazavaiko zay fa ny mpitondra zegny mila manana zay qualité zegny. Ke za zalahy tia volagna amin'olo andimby zegny, le conclusion nakay, olo andimby ngiaty ha izy ho sahirana, sahiragna be le olo andimby président Rajoelina io, fôtony maro loatra raha simba zegny ampisimba, fa indrindrandrindra zegny amle hoe la médiocrité ato ô zegny tena sarotro magnova peinture, magnova tragno, magnova rarabe zegny tsy sarotro, fa magnova kolontsaignin'olo, magnova raha agnatin'ny babakin-dohan'olo ao, ah, ataoko joalahy zalahy, fa izy io tsisy raha mandeha amy lohany tsara zay, vola mandeha boka avo président. Deuxième chose, amle LFI ane misy natao hoe orthodoxie budgétaire. Orthodoxie budgétaire, anontania ministre ny économie nao ino point essentiel amy raha zegny izy, mety magnazava. Fa anao baka zegny tsy jerenao ne zegny, tsy amy niveau-nao zegny tsy amy niveau-nao feky. Franchement, za aloha de tia angataka mihitsy amy magnaraka asiava ino izy ty, limitation fo zegny niveau-n'olo mety milatsaka président io e. C'est pas possible, mon ami, c'est pas possible. Tsy possible zegny mahita raha karaha io e, tsy possible zany zegny. Donc il faudrait quand même mettre aussi, ataontsika hoe, fetra hoe ok, tiany vahoaka le olo ainsi de suite, sy namany, fa au moins mba misy qualité hely koa mba anagnana, parce que là ny firenenantsika zegny la risée de tout le monde, la risée de tout le monde mety anao zegny tany amboanao anao koa mivolagna Madagasikara zegny hoe adroedroen'olo, raben'olo, satria nagnino mba maro anareo mifidy izy, anareo koa fa tsy azony raha amy mahazo anareo agny vavanay afodinay manomboko zao tegna zay mody vava fiaignananay revenez droit magnano vakansy fo ataonay agny zay amizay tsy taitra amy ataon'olo tia tegna zay tsy magnino e, fôtony mamon zay isan'andro ato ary hoe mangenkagna olombano, fa le antsika mihitsy zegny no efa karaha io. Dia izy nambarako hoe mety za amy fahavelomako mety tsy ahita hoe Madagasikara misy vahoaka vaniko zay, fa nefa kosa mampino antegna hoe miezaka hatranatrany mivolagna hoe aha, alô fo tsy mety karaha zegny, tsy mety toetsaigny karaha zegny, fa alô sefy igny fo fa manahirana taona, manahirana le raha. Anareo agny koa tsy conscient, anareo agny koa tsy angala mesure tokony raisinareo, fa maro ny koragniny momba raha jiaby zegny teto, karakory ny raha tokony atao sy ny namana managna tope nareo mitsangana ndraiky kapila ndraiky kinkagna kinkagna, lakozininao tsy mitsemboko après tsy olo tsy haiko. Allez, tsaratsara nareo a, dia ho samby tahindragnahary atsika, de mba angatatsika ataontsika mba mahazo rô zegny amin'ny finale ataondreo io, irariagna zegny mba au moins zegny mba misy raha positif hely mipetraka amin'ny firenentsika. Veloma madinidinika atsika, veloma jiaby, veloma e.